Ny olona rehetra dia samy te ho any am-paradisa daholo. Fa reto kosa anefany dia misy olona dimy tsy miditra amin'ny paradisa. Aza miala aza, izay indray no jerentsika ao anatin'ity vidéo ity. Manasa anao hanaraka an'izany hatramin'ny farany. Faly miarahaba anao aho tonga soa ao anatin'ity vidéo vaovao ity an! Manonona ny fiadanan'ny Tompo an amintsika rehetra tompoko. Misaotra anao manaraka hatrany ny pejy Mitsangàna ka mihazavà. Olona dimy an tsy makany am-paradisa. Voalohany amin'izany, izay mandà an'i Kristy. Jesosy dia milaza fa Izy no lalana sy fahamarinana ary fiainana, ary tsy misy makany amin'ny Ray afa-tsy amin'ny alalany irery ihany. Ny famonjena dia ao amin'ny finoana Azy irery ihany, ary tsy misy famonjena amin'ny hafa. Fa tsy misy anarana ambany lanitra nomena ny olona izay azahoana famonjena. Faharoa, ireo mpanota tsy mety mibebaka. Ireo izay olona miziriziry tsy mety hibebaka fa mbola milomano ao anatin'ny fahotana ihany. Manota dia miverina manota indray, dia manota dia manenina, dia avy eo miverina manota indray. Tsy mitady famelan-keloka ary fiovana amin'ny alalan'i Kristy dia hahita fisarahana amin'Andriamanitra. Fa ny ditran'ny fonao tsy mibebaka no ireketan'ny fahatezerana ho anao amin'ny andro fahatezerana, sy ny fampisehoana marina fitsarana marin'Andriamanitra izay hamaly ny olona rehetra araka ny asany. Ny fahatelo, ny mpihatsara velatsihy. Ireo olona izay manao hoe mpanaraka an'Andriamanitra, nefa ny miaina ao anatin'ny fihatsaram-belatsihy. Tsy manana fitiavana ho an'ny hafa izy, dia tsy hanana toerana any am-paradisa. Andriamanitra tena maniry mba tena ho kristiana miova fo marina isika. Lozanareo mpanora-dalàna sy fariseo izay mihatsara velatsihy, fa ianareo dia tahaka ny fasana voalalitra fotsy, Nefa ny ao anatinareo dia feno taolana maty. Dia tahaka izany koa ianareo raha miseho ho olona marina. Nefa ny ao anatinareo feno fihatsaram-belatsihy sy tsy fankatoavan-dalàna. Ny fahefatra, ny mpiavonavona. Ny olona miavonavona dia ireo olona miankina amin'ny fahamarinany, ary mandà izy ireo fa tsy mila ny fahasoavan'Andriamanitra sy famelan-keloka avy aminy. Ireo tsy mahazo ny tena dikany hoe famonjena. Nefa ny manome fahasoavana bebe kokoa Izy. Koa hoy Izy, Andriamanitra dia manohatra ny mpiavonavona, fa manome fahasoavana kosa ho an'ny manetry tena. Ny fahadimy farany, ireo tsy mety hamela heloka. Jesosy dia nampianatra ny maha sarobidy ny famelan-keloka. Ireo izay tsy mety hamela ny heloky ny olona nandratra azy. Mitandrema ianareo, fa raha manota ny rahalahinao, dia teneno mafy izy. Raha mibebaka izy, dia mamelà ny helony. Ary raha manota aminao impito indray andro izy, manao hoe mibebaka, dia mamelà ny helony. Sorato eo amin'ny commentaire androany hoe omeo fo vaovao aho. Ary zarao amin'izay namanao rehetra tianao any an-danitra. Misaotra anao nanaraka ny vidéo hatramin'ny farany a. Dia raha mbola tsy abonné amin'ny pejy ianao dia manasa anao hi-s'abonne amin'ny pejy a. Veloma tompoko!